Magnano mbola tsara ny Malagasy rehetra, ny any an-tanindrazana sy ny ivelany dia ataoko mbola tsara aby. Enga-nie ho tsaratsara daholo ny olo jiaby. Voalohany malôha hitsanganako eto za niany hagnano fisaoragna, fisaoragna avy amin'ny fo ny Malagasy indrindra indrindra ny vahoakan'i Toliara manontolo. Tegna ataoko fisaoragna satria nareo no Malagasy tegna tia tanindrazagna amin'ny Malagasy rehetra amin'izao fotoagna zao. Ka ataoko fisaoragna andre ary ino ny antony agnanaovako fisaoragna aminandre? Rehefa nanomboka ny fitrandrahagna fasimainty tagny aminandre i Base Toliara dia tsy nagneky tsy nagneky ary nagnano haigny tsy ho haigny, ao ny sasany namoa ny ainy, narary ny sasany naratra fa n'inon'ino ilay raha niseho dia tsy nagneky andre. Tany igny rahay tsy resin'ny rehak'olo hoe drala zao halefa Base Toliara non tsy milefa Base Toliara la rahay mbo eto rahay vonona hiaro taninay igny. Ary tsy nagneky hatramin'ny farany noho ny fitiavana andre ny tanindrazana ka isaorako be dia be nareo jiaby vahoakan'i Toliara satria nareo no Malagasy mbola tia tanindrazana ary tia marigny, tia info amin'izao fotoagna ikorahako izao. Ka alefako aminjay ty tantara ty. Raha toa ka tegna tia tanindrazana ny vahoaka Malagasy rehetra, indrindra indrindra eto za mitodiky amin'ny vahoakan'i Sava manontolo. Ny Vohemar, ny Andapa, ny Antalaha, ny Sambava eto. Tandrinesinandre koragna ty koragna marigny, izy koa nare havako aby tegna Malagasy, tia tanindrazana. Alô zalah mitandregny tsara be koragnanaha ty e, avy eo sambia mandiniky. Tanindrazana zegny ho an'ny rehetra tsy ho an'olo araiky. Ino ma antony hovolagniko zegny niany ty? Satria amin'ny andro za mikoragna mitsangagna eto aminandre io dia efa manomboko ny fitrandrahana fasimainty agny amintsika agny, amy Sava. Manomboko avy any Fagnambagna mandeha mitrandraka fasimainty. Ka ny raha tiako volagniny zegny, izy koa atsika mbô tia tanindrazagna mbô tokony nangala modèle-n'regny vahoakan'i Toliara regny. Izy koa tia tanindrazagna hoy za.